Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 6 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Apokalipsy 1:20 ny 5:1. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakariny efa miaina eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao ny alasinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 6 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao ny alasinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 6 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Apokalipsy 1:20 ny 5:2. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakariny efa miaina eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Arainao ny alasinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny 6 ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka Izaho Aky Radio. Vavaka fiambenana, vavaka fiambenana. Halleluja. Da mpivarina lehibe indray lasina bambarana eo amintsika amin'izao fotoana izao fa albenay tena komiana aminao eto androany anatin'izao fandarantsika vavaka fiambenana izay raha anao fandarana Andramoka Izaho ny Aky Radio ny mpikambana ato anatin'ny groupe izay maharesy dia manana fiadanan'ny tompo amintsika rehetrarehetra. Fiadanan'ny tompony anapoka amin'ny isa-tokantrano isa-batan'olona izay mandray an'izao fandarana izao dia matoka fa ifampahiretoretsika amin'ity androany ity. Matoka fa tsy ho verimaina ny atin'indray sasany izay atin'indray sasany eo izay raha antsika ty fampahiretoretsika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka amin'ny alalan'ny hira fiderana. Halleluja. Ka dia tahiny tompontsika rehetrarehetra tonga soa daholo dia maharetatra amin'ny farany. Za resy lahatra fa randroany no tonga eto dia resy lahatra mihitsy fa tsy kisendrasendra koa ny atongavanao eto fa tena misy raha ilan'ny tompo anao. Halleluja. Ary efa voalahatra zao androany zao ka dia eno izy tiany fanahy masina ho tenenina aminao androany fa mety mba eto ny andrenesanao ny valiteny mety mifamafao anatin'ny sainao mety lalana ivoanao amin'izao fiainanao izao. Halleluja. Dia tahiny tompontsika menakavy dia tahiny tompontsika rehetra izay efa mpiaraka eto fa ny be mahita anareo anabavy $100 niditra volonteto androany, anabavy $100 ao Koety tahiny Jesosy anabavy $100 ka dia omenanao ny tsodrano taka ny tsodrano menan'ny ranabavy $100 izay miditra voalohany eto moa dia omena tsodrano daholo. Dia tsodrano menan'ny ranabavy $100 dia miara misitraka an'izany nareo any Koety rehetrarehetra, Arabia Saodita, Chine ary Madagasikara. Ka dia tahiny tompo ity ary ny tsodrano menanareo androany amin'ny mpanjaka voalohany 7 hatramin'ny 5 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe aroa Jehovah taminy efa reko ny vavaka sy ny fonanao izay nataonao teo anatrehako ka efa namasiko ity trano nataonao ity mba hampoterina ny anarako mandrakizay ary ho amin'ity mandrakizay ny masoko sy ny foko ary rahainao andeha anatrehako taka nandehanan'i Davida arainao tamin'ny fahitsiny ny fo sy fahamarinana ka hanao araka izay rehetra andidiko anao ary hitandrina didiko sy ny fitsipiko dia ampitoeriko mandrakizay amin'ny Israely ny seza fiandrianan'ny zanakao fanjakanao azafady arak'ilay lazaiko tamin'ny Davida arainao hoe tsy diso zanakalahy amin'ny seza fiandrianan'ny Israely ianao. Halleluja. Amen. Zay tsodraminareo androany. Mpanjaka voalohany 7 andininy 7 hatramin'ny 5 ny tsodrano azonareo amin'ity androany ity. Tahiny tompo daholo isika rehetra $100 Samina kamaradin'i Jesosy tonga soa eto France misy anazy malinaty Canada, Hortensia na Koety tahiny Jesosy
Côte d'Ivoire, Arabie Saoudite, tahiny Jesosy Tody Raoniso, France, Cyrina Rosmina, France, tahiny Jesosy Razana Monika Koety, Tsiry Amboaramiel, France, tonga soa Angelina Andrinasolo, France, tonga soa Mampionina, France, Razana soa Sylvie, Arabie Saoudite, tahiny Jesosy Erika Rak, France, Felana Rakoto, France, tonga soa Parerto, France, tonga soa daholo Erika Rak, France, Artisanat de Madagascar, France, Nety Alexandre Niana, Rodine Mariani Koety, Yama Koety, Eliza Tsiala Koety, Alléluia, Kodanela Belgique, fambeazana fitahina Andra Clarisse, Sirala Alain, Asany Apôstôly, Rantarina Marie Charline ao amin'ny fanaranaaraka daholo samy ao Madagasikara, Jesosy Mpandresy Madagasikara, Tina Sirikoko Chine, Alléluia. Tahiny tompo Marie Jo États-Unis, tahiny tompo Andrianjafo Niasina Madagasikara, Razana soa Sylvie Mateny teo Bertsava Koety, tonga soa daholo tsika rehetrarehetra, Alléluia. Soameva France, Artisanat de Madagascar, Lina France, tahiny Jesosy Angelina Rodriguez, Arabie Saoudite, Tosy Jesosy Mandrakizay, Allemagne, Jessica Patitsy, France, tahiny tompo ihany koa zay ngambany mbola tsy voalaza, sao dia misy mbola tsy voatoniko tao ambonimbony tao, voatoniko daholo ny rehetrarehetra. Alléluia. Tonga soa daholo nareo dia faly be mihitsy mahita anareo dia mahita hatramin'ny farany daholo. Ifampahery-tsika androany, mino fa nandalo weekend nafinaritra daholo tsika rehetrarehetra, mainga indray tsika mamakivaky. Ao koa raha nabavy aina ao ambadika ao, raha nabavy aina moa tsy hitatsika eto misoratra fa ao ambadika eo izy ao anaty telegram ao izy mandray ny fandaharantsika ihany koa. Alléluia. Tsisy isorana $100. Androany ivavaka fanomboana mitondra vavaka atao amintsika eto raha nabavitsika Lina avy atao France, nabavy Lina no ivavaka fanomboana androany. Dia dia metsika azy ny fitenenana. Avetsika ny ten'Andriamanitra hoentin'ny ranabavitsika Nambinana Tsiry Amboaramiel ivavaka amin'ny firena kosa nabavy Kodanila. Reo ny ekipa iaraka amiko eto androany, zaho moa eto miaraka aminareo mamelabelatra ny ten'Andriamanitra ihany koa. Tahiny tompo ary ranabavy Lina anao avy hatrany ny fitenenana. Tahiny Jesosy Pastera dia tahiny Jesosy sika mianakavy izay tonga indray miaraka manaraka izao vavaka fiambenana mantsika izao. Dia alohan'ny hanombohan'ny fotoana dia mangataka antsika rehetra hiaraka hivavaka. Ry Jehovah Rena Masina Rabe fitiavana indrindra, rahanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianao. Dia fifaliana ho any mandrakariva Jehovah ny fahatongavana eto. Faly tokoa izay tonga eto satria rehefa avy samy nanatanteraka ny adidy aman'andraikitra tsirairay avy izahay reto dia tonga eto hitsahatra fahian'ny teninao. Ilay teny mitondra aina, mitondra soa, mitondra fiainana ho anay Jehovah, ilainay izany satria aina ho an'ny mahazoazo tokoa ary fahasalamana ho an'ny nofinay rehetra ny teninao. Koa anjakao izao fotoana izao Jesosy aoka ny fananao masina ny rotsaka aminay tsirairay avy, na ny ireo izay manana anjara amin'ity anio ity, na ny mpiaino rehetra amin'izao fotoana izao sy izay rehetra mbola hiaino izao vavaka izao aoriana dia mangataka ny ranomasina izahay hanadio sy hanafaka, hanadio ny fo, mampananay vatany manontolo Jesosy satria olombelona ihany izay tonga eto, tsy tanteraka azy tsy lavorary. Mangataka famitram-pihavanana aminao Jesosy malala satria lehibe loatra ianao, maminay ianao, ianao ny Jesosy ny faka ny fiainanay. Raha tsy misy anao izay dia very. Fa mila anao izay tompo manatrianay eto amin'izao fotoana izao. Aoka fitaovana fotsiny ihany Jesosy ny izay mitondra ny toriteny, Pastera Melabelatra, mitondra mivavaka ho an'ny firenena, fitaovana daholo ihany fa ianao, ny vavanao, ny teninao, ho kasinao ny vavan'izy ireo, ny lelan'izy ireo, ka tena hoe hampita ny hafatra mamy izay ampitaina aminay indray amin'ity andro anio ity. Ilainay izany ho fananarana sy fanotsiana izay diso amin'ny fiainanay Jesosy satria ny tanjonay reto dia ny lanitra, ho any an-danitra ny tanjonay. Ka izany no ilaina anao Jesosy mitenena araka ny fombanao tompo, fa mihaino anao izay mpanomponao. Ndanao masina ihany koa ianao ka tena ho raradraraka, tena
ameno andravaravany asany maizina eto tsy anaketsana pahefany tsy anampanambinana eto na ny fitaovana ny apotiny any andro-pastera zany na ny telefona na ny ordinateur any misy ny tokantrano tsirairay avy Jesosy tena hoe anjakao ko feno anao ka ho totosatra amin'ny faran'izao vavaka irana manao izao. Ireo namana izay mbola ny andalana ny koa dia hafangan'ny tian'izy ireo Jesosy mba ho tonga soa tsara eto. Dia misaotra anao tompo any amin'ny vavaka ary misaotra fanahy masina ho anao ny atsa ny tera ny laza ny voninahitra mandrakizay. Misaotra ray masina avy indrindra. Aleluia. Amen. Aleluia. Mankasitraka andranambavy linatsika eto anatin'izany vavaka tena matsiro. Lamindamina tsara ery izy mivavaka. Mankasitraka dia Andriamanitra manakam-pahasoavana amary fitianao ranambavy lina. Aleluia. Dia tahiny Jesosy azanatrany mahereza amin'ny asan'ny tompo. Zao tsika hieno hira anankiray anatin'ny tiritsika no hieno hiritsika anatin'ity ambadika tiritsika eto ditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Anatin'ny tiritsika no maka toerana tsara dia maka baiboly fa hieno toritentsika ampandrosotsika revenena ambavitsika nambina tsiry amboaramielina hieno hitorantsika anatin'ny toriteny. Aleluia. Eno finaritra daholo ary tsika rehetrarehetra dia tahiny tompo. Jesus
Alleloia. Tena tsara le iry tiany farabeny be on le iry tahitoko farabeny andro ny hita zay anaran'izay a de sady arabaikany ianao fa sy nde hitako teo ny anaranao tsara tokoa le iry iza zao malala hoe fiteny inona zao reny raha misy malala fiteny avy any aninona zao iny iry iny atandroy ve sa le raika mantsy ohatrany hoe atandroy ve sa inona zao ny iza malala fiteny avaiza zao iny avy any amin'ny foko inona de faritany ho an'izay malala. Ndao atsika aloha hiditra amin'ny ten'Andriamanitra aloha tsika misy amboarina kely vetivety fotsiny iza malala zay no ataontsika fanontaniana voalohany iza no mahalala hoe avaizy ny avany aninona reny fiteny reny ho an'izay malala mandra-pandamindamiko ny zavatra lamina vetivety fa misy alamina kely ny fitaovantsika mialatsiny indrindra avany atsimo izy rahalatsiory ohatra ny avany atsimo tokoa aloha fahitako le raike any tatsimo na mananjara ozy izy soa toliara ozy izy rahalala ny titre l'izy mba rehefa mampionona azafady ny mira sy ny titre tsara be le hira tiako Jesosy choral iza moa izy teo tiako Jesosy choral na soata mampionona amintsika eo soa na mialatsiny kely amintsika misy zavatra somary alamina kely fotsiny milohan'ny hanomboantsika ny tenin'Andriamanitra. Mety tsara ve ny aminareo any ny connexion tany tompo nory malala seheno fa albe mahita nory malala seheno tiako Jesosy choral fahazavana izay misy le miran'izy teo tany tompo nory malala seheno Madagasikara raha tsy diso Jonathan Allemagne de farabeny moa tsy haiko ny toerana misy satria androany mihitsy izy vao hitantsika Mami Koweït Itody Raoso France Andoandry France tahiny Jesosy daholo tsika rehetrarehetra vetivety fotsiny mialatsiny kely amintsika rehetrarehetra mety ataontsika mety alamina kely ny atilo ohatry ny somary misy tsy mety kely milohan'ny afahantsika manomboka tsara. Mandeha tsara makasitraka
ao ary lasa arytsika miaratsiny kely tsy maintsy misy namboarina kely no fitaovantsika fa fiteny vanitosy sa lepirana vanitosy ia ao ary hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra ary tsika oetiny ranabavitsika nambinina nitotsika anaty tenin'Andriamanitra androany dia menofinaritra daholo ary rehefa vita moa ny tory-teniny dia mivelona eto ihany mamelabelatra ny tenin'Andriamanitra. Halleloia. Iny moa filazana kely sika atao hoe misy zavatra sika ho filazana kely atao fa ho tadidiko miadana ihany ary tory-teny tahiny Jesosy ary tsika rehetrarehetra. Tahiny Tompo ary ranabavy nambinina to dia hanao avy hatrany ary ny fitenenana. Misy irana tsy ny bebe mbola misy tsy milamina kely somary selina kely ty amin'ny fitaovako hafa amin'ny resaka connexion mahatonga antsika somary taraiky kely io fa mialatsiny. Eo nareo mijerijery mandinidinika ny nambinina eo lasitsika ary Jesosy tsika rehetra dia tahin' Jesosy ihany koa pasteur dia faly manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika tsirairay avy indray ny tenako amin'izao vavaka fiambenana izao. Ny soratra masina izay rahantsika mandinika androandry avana dia ao amin'ny Hebreo 10 andiny 7:30 ka hatramin'ny 8:30. Ny soramandry dia mivaky manao toy izao hoe teny famporisihana sy fananarana ho an'izay mihamalaina ka mila hemotra. Alleluia, amen. Ary ny oloko marina dia ho velon'ny finoana, fa raha mihemotra izy dia tsy sitraky ny fanaiko. Fa isika tsy mba naman'izay mihemotra ho amin'ny fahaverezana, fa naman'izay nino ho amin'ny famonjenan'ny fanahy. Alleluia, amen. Izany ny tenin'ny soratra masina ry havana izay rahantsika eto indray ny oloko marina dia ho velon'ny finoana. Eny ry havana, mahavelona tokotra ny finoana, azo iainana tokotra ny finoana ry havana. Ny oloko marina, inona tokoa moa izany ataony hoe ny oloko marina izany araka ny tenin'ny soratra masina? Ny olona marina ry havana dia ny olona tia an'Andriamanitra, ny olona matoky an'Andriamanitra, ny olona manaiky an'Andriamanitra mandrakariva amin'ny sitrapony izay miseho eo amin'ny fiainany, ny olona manome voninahitra an'Andriamanitra, ny olona manaiky ny fitondran'Andriamanitra sy ny fitantanan'Andriamanitra ary matoky an'Andriamanitra. Izay ny atao hoe olona marina, tahaka andry Abraham, tahaka andry Josefa, tahaka andry Davida. Maro be ny olona natao hoe marina ry havana. Izay ny olona atao hoe marina tia an'Andriamanitra, mibazy amin'ny fitiavana an'Andriamanitra zany ny olona marina. Dia ho velon'ny finoana. Ny finoana moa ry havana dia fatantsika fa fanehoana zavatra tsy hita maso, izay no atao hoe finoana. Mino tsika, mino zavatra tsy hitantsika maso tsika fa misy. Finoana ry havana ninoantsika fa misy Andriamanitra. Finoana ihany koa ninoantsika fa misy Jesosy ary nanao asa lehibe ho antsika. Jesosy nandatsaka ny rano ho antsika Jesosy. Alleluia. Finoana nandehanandry Abrahama niala teo anatrehan'ny fianakaviany raha nandre ny tenin'Andriamanitra izy izay niteny taminy. Dia finoana nialany Abrahama sy ny vadiny teo amin'ny fianakaviany mba handeha any amin'ny tany izay nampanantenan'Andriamanitra mbola tsy hitany akory. Dia nandeha tamin'ny finoana izy satria tia an'Andriamanitra izy, natoky an'Andriamanitra izy, nino izy dia nanaiky mibaiko n'Andriamanitra, nanaiky ny didin'Andriamanitra, nanaiky ny tenin'Andriamanitra. Izay ilay fitiavana an'Andriamanitra, izay ilay finoana ry havana. Finoana ihany koa ry havana ninoantsika fa Jesosy dia maty ho antsika teo amin'ny hazo fijaliana, nandatsaka ny rano ho antsika, ho famelana ny helontsika. Soratra masina milaza manambara an'izany ry havana, inoantsika ihany koa izany rehetrarehetra izany. Alleluia. Finoana ihany koa nanaovany nanaovany mialatsiny fa diso kely. Finoana ihany koa nanaovany Abela fanatitra ho an'Andriamanitra satria fantatr'Andriamanitra.
fa tsara i Abela, dia i Abela koa nafantatra fa tsara Andriamanitra ary misy Andriamanitra, ary ny zavatra rehetra izay nananany Abela dia fantatra Abela fa avy amin'Andriamanitra. Izay ilay hoe ny olona tia an'Andriamanitra, ny olona mino an'Andriamanitra dia misaotra aminazy mandrakariva, mankasitraka anazy mandrakariva, manome voninahitra anazy mandrakariva. Dia teo ty Abela dia nanao fisaorana an'Andriamanitra, nanao fanatitra izy ho an'Andriamanitra tamin'ny zavatra tsara indrindra izay nananany, izay fantany, fa tsy avy aminy izany rehetrarehetra izany fa avy amin'Andriamanitra. Halleloia, amen. Dia eto ry havana dia miteny soratra masina hoe farany emitra izy dia tsy sitraky ny fanahiko. Halleloia. Izany hoe ilay olona marina izay velon'ny finoana dia tsy sitraky ny fanahan'Andriamanitra raha miemitra. Marina izany ry havana, tena tsy sitraky ny fanahan'Andriamanitra ireo olona marina izay velomin'Andriamanitra tamin'ny finoana ireo, ka hiemitra, ka ho tafasaraka amin'Andriamanitra, ka tsy ho tian'Andriamanitra, tsy ho tokan'Andriamanitra, tsy hanaiky ny fitantanan'Andriamanitra, dia tsy ho sitraka Andriamanitra izany, tsy ho sitraka Andriamanitra velively. Ny emoran'ny olona izay efa nandray teny tsara ny fikasan'Andriamanitra, izay efa ninana ny sakafom-panahan'Andriamanitra, izay efa nanaovan'Andriamanitra ny asany, izay efa natokisan'Andriamanitra, izay efa nandeha teo anatrehany, dia tsy sitrany raha hiemitra ireo olona ireo. Satria nahoana? Manjary ilay ratsy indray milasa haka ny toeran'Andriamanitra ao amin'ny olona izay tratran'ny fiemorana. Halleloia. Fa isika tsy mba namana izay miemitra ho amin'ny fahaverezana, fa namana izay mino ho amin'ny famonjena ny fanahy. Halleloia. Zava-dehibe izany ry havana hoe tsy namana izay miemitra ho amin'ny fahaverezana isika, fa namana izay mino ho amin'ny famonjena ny fanahy. Natongavana ny antony nandefasan'Andriamanitra an' Jesosy teto ambony tany ry havana dia hamonjy an'io fanahy io izay tena sarobidy avy amin'Andriamanitra, satria avy amin'Andriamanitra ny fanahy. Ny fanahy izay nomen'Andriamanitra ho an'ny olona iray, nomen'Andriamanitra ho ahy, nomen'Andriamanitra ho anao, dia fanahan'Andriamanitra no mitoetra ao anatin'ny olona anankiray. Satria any amin'ny Genesisy dia miteny mihitsy fa naorin'Andriamanitra ny olona mba hanana endrika tahaka azy ary nasiany fanahany. Tsy namboarin'Andriamanitra ho toy ny bibitsika, fa naorin'Andriamanitra tahaka ny endriny ary nametrahany fanahany. Dia izany no antony nandefasan'Andriamanitra an' Jesosy, satria fantatr'Andriamanitra fa nisy fiemorana tetỳ ambonin'ny tany, nisy fiemorana teo amin'ny zanak'olombelona, nisy fiemorana tamin'ireo asa tanan'Andriamanitra izay nomeny ny endriny, nomeny ny fanahany. Dia nandefa an' Jesosy izay fantatsika fa nitoetra teo ankavanan'Andriamanitra, teo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra Jesosy. Nalefa an'Andriamanitra nanetry tena, nidina tetỳ amin'ity tontolo ratsy ity ry havana. Nidina tetỳ Jesosy tsy nanana hoe zanak'Andriamanitra teo amin'ny famirapiratany izy tany an-danitra tany, nefa rehefa tonga teto izy dia mitafy nofo, naka endrika olombelona, niaina tamin'ny nalahelo satria naka toetra n'olombelona, nitomany satria nisy toetra n'olombelona tao aminy, natao tsinitsinina, nolavina. Tena hoe tsisy ndrarahiana an'izany Jesosy izany, fa tsy maninona navelan'Andriamanitra hitranga izany, tsy maninona navelan'Andriamanitra ho izy teo amin'ny Jesosy izany, fa ny tanjon'Andriamanitra ry havana dia ny hamonjy ny fanahy. Satria raha tsy andevan'i Jesosy izy dia tsisy fanahy azo fonjena, tsisy famonjena azo atao an'ny zanak'olombelona ry havana. Dia aloany namoy an'i Jesosy tao anatin'ny 3 taona sy tapany, namoy an'i Jesosy izy hoe alefako any ambonin'ny tany Jesosy, fa izay sisa ny farafitiavako ho an'ireo olombelona ireo, izay olombelona ratsy, olombelona be siasi. Nefa asa tanan'Andriamanitra tsy izany nanamboaran'Andriamanitra anazy. Dia Andriamanitra te hiala ny enina taminao, Andriamanitra te hiala ny enina tamiko foana. Izay nandefasany an'i Jesosy tetỳ ambonin'ny tany ry havana. Ary izany raha nalatsaka Jesosy izany dia ho an'ny olona rehetra, olona milimilyary nanaovana an'i Jesosy an'izany asa famonjena izany, olona milimilyary
nandefasan'Andriamanitra an' Jesosy ny namoizany any zanany izay tiany izay maminy teo ankavanana. Kanefa ny zavatra mampalahelo ry havana dia olona vitsy mba nanaiky an'izany raha an' Jesosy izany. Olona vitsy mba nanaiky an'izany zavatra lehibe nataon'Andriamanitra izany. Ary raha antsika malala fa Jesosy irery ihany no nanao ny sitrapon'Andriamanitra ry havana. Tsisy afa-tsy Jesosy, izy ihany nanome fahafapoan'Andriamanitra dia ny fahafapo izay nataon'i Jesosy dia izy nanaiky ho faty hifantsika teo amin'ny hazo fijaliana. Satria Andriamanitra te hiala-nenina amin'ny olona marina. Satria Andriamanitra te hiala-nenina amin'ny olona izay mivelomin'ny finoana. Izay nanana fitiavana an'Andriamanitra, izay nanana fanahin'Andriamanitra, izay nankatohan'Andriamanitra, izay nazoto ny saotra tamin'Andriamanitra mandrakariva, izay nanaiky ny fitantanan'Andriamanitra mandrakariva teo amin'ny fiainany. Ireo olona rehetra izay ny alohantsika rehetrarehetra ny havana dia olona nandeha tamin'ny fahamarinana daholo ireny, olona nandeha tamin'ny finoana daholo ireny ry havana. Ary notsika fa tsisy ray navelan'Andriamanitra ireny ho any amin'ny fanahin'ny fahaverezana, famivonjen'Andriamanitra daholo ireny. Eo atratran'Andriamanitra daholo ireny ry havana, tahaka ny Lazarosy eo atratran'ny Abrahama. Ary ilay lehilahy mpanan-karena lasa mpangataka tany amin'ny fiainatsita, nangataka tamin'ny Abrahama mba andeha ilay lehilahy mba natsoboka ny akikely ilay lehilahy mahantra ao anaty rano mangatsiaka mba atao any ambavany any amin'ny fiainatsita izany any fiainan'ilay lehilahy mpanan-karena lasa any amin'ny fiainatsita hoe i Abrahama mba irao re Lazarosy io mba natsoboka ny ratsan-tanany ao anaty rano mangatsiaka dia mba ametraka an'izany ao ambava mba hampangatsiatsika amin'ny fanahiny fa nilavin'i Abrahama. Tsy tian'Andriamanitra tsika ry havana ho tonga ho tian'ity lehilahy mpanan-karena izay lasa mpangataka izay tena hoe mavaivay androaman'alina ity. Tsy tian'Andriamanitra tsika ho tafalatsaka ao anatin'izany fiemorana izany. Tsy sitraky ny fanahin'Andriamanitra tsika ho lasa ao anatin'izany fiemorana izany ry havana. Tsy ho sitrak'Andriamanitra tsika ho viravirain'ilay ratsy fa sitrak'Andriamanitra amintsika dia programa tsara, dia namezany an' Jesosy atsika, dia Jesosy ny aloha lalàna atsika, nanamboatra ny toerana ho atsika raha ny ala teo tantany. Jesosy dia nampanantena izy ry havana hoe anamboatra toerana ho atsika, dia ilay toerana dia ilay paradisa ry havana, izay fiainana mandrakizay. Fiainana mandrakizay ny paradisa, tsy tanjona ry havana ny paradisa fa fiainana mandrakizay. Izy ny teny soratra masina hoe fiainana mandrakizay ny paradisa, dia tsy tanjona izany. Dia inoantsika izany ry havana hoe an Jesosy ny aloha lalàna atsika izy anamboatra an'izay toerana ho atsika izay. An Jesosy teto ambonin'ny tany izy maty ho atsika izy, nandatsaka ny rano ho atsika izy. Dia inoantsika izany rehetrarehetra izany ry havana. Dia raha misy ry havana olona tratran'ny fiemorana, olona izay efa nandeha tamin'ny fahamarinan'Andriamanitra, ka misy olona mbola manana matahiry voatahiry amin'izany finoanan'Andriamanitra sy fahamarinan'Andriamanitra izay dia ampahirezana ezahana ireny olona ireny mba ho tafaverina amin'Andriamanitra indray, ampahirezana izy mba tsy ho any amin'ilay fahaverezana fanahy, mba tsy ho any amin'ilay fiemorana, ho any amin'ilay fahaverezana mandrakizay ry havana, fa mampahery. Ary mila ihany koa tsika miaino mamaky tenin'Andriamanitra, fa ao ihany koa dia misy fampahirezana be da be ao, misy sakafom-panahy be da be ao ry havana, misy tokomamy be da be ao, misy teny fampanantenana be da be avy amin'Andriamanitra ao ry havana. Dia izay ry havana ny teny fohy izay nirahako taminareo androany, dia iraina Jesosy. Halleluja, amen. Halleluja. Ankasitraka indrindra andranambavy Nambina. Halleluja. Tamin'izany teny izany mandrotsirotsy be ilay feokira. Saotra ranambavy Nambina, Andriamanitra manakirepasavana ny amaliky ty anao. Tombosa dia mitombo fa soavana hatrany hatrany dia mahereza foana amin'ny asan'ny tompo. Patricia Rarimalala tahiny Jesosy, n'antony irina ihany koa tahiny Jesosy. Patricia Rarimalala moa tsy fantatro hoe aiza misy azy fa n'antony irina ny Liban, Rarimanina Tsiolo any Madagasikara,
Noromalalasia no miteza eo any Madagasikara. Tonga soa daholo nareo maritatra ny farany isika tsirairay avy. Hebreo toko 10 andiny 7 sy 8 no vakindra nabavintsika nambinina teo nandraisana fampahirezana. Alleluia. Za kosa raha pahirenareo dia atomboko any amin'ny andininy 5:30. Atomboka amin'ny andininy 5:30 no ampahirezako atsika. Alleluia. No ten'Andriamanitra hoe andao aloha vakiko ny andininy 5:30 sy 5:30 izay ngamba ny tena marina dia avy eo hiverina any amin'ny 5:30 ihany amin'ny fotoanany. Hoy ny ten'Andriamanitra fa rehefa afaka kelikely raso andininy 5:30 ary ny oloko marina dia ho velon'ny finoana fa raha memotra izy dia tsy sitraky ny fanahiko. Fa isika tsy mba naman'izay memotra ao amin'ny fahaverezana fa naman'izay mino ho amin'ny famonjena ny fanahy. Alleluia. Amen. Ny oloko marina dia efa nazavainy teo hoe izy moa ilay oloko marina. Ny olon'Andriamanitra marina dia saika ny olona rehetra tao amin'ny Baiboly io. Ny voasoratra rehetra tao ka nanao ny sitrapon'Andriamanitra dia azo lazaina ho marina daholo. Na i Adama sy Eva tamin'ny voalohany marina daholo. I Abela, ry Jakoba, Mosesy, iza koa Davida, iza daholo ny hitanareo marina, Samuela, ry mpianatry Jesosy ireo, ry Paoly, ry Stefana. Ao mba samy miteny anankiray kely avy daholo isika olona 5 na 9 mba miteny olona marina ao amin'ny Baiboly mba fantatra reo olona nalaza tao amin'ny Baiboly. Ry izavy, ry Debora, ry Estera, ry Ezra, ry Rota, Sadraka sy Mesaka ozy tojo. Iza koa mba teneninareo mba miteny kely mba fandraisana anjara kely. Solomona ozy nambinitsoa oloko marina daholo zany. John misaotra mami, Davida ozy sandola. Alleluia. Izy daholo zany rehetrarehetra zany. Amen. Eli tojo zao nefa niteny indro misaotra ny tojo nareo tsy niteny. Rota Angelina. Alleluia. Mosesy ozy izy ranavavy tody. Eli ozy izy Erika Raka. Petera ozy izy Rahalahy Alain. Elisa ozy izy Erika. Alleluia. Jeremia ozy izy Marie-Jo. Zany rehetrarehetra zany izy daholo. Mattio ozy izy Suzel, sady tompo Suzel mbola tsy naveko teo. Job ozy izy Rodriguez. Alleluia. Oloko marina Joseph. Dia jerenareo tsara mizatra hitovindreo olo reto koa Ezeka ozy izy Erika. Joseph ozy izy Marie Natiana. Misaotra nareo Marie, Joseph. Alleluia. Moïse ozy izy ranabavy Selina, Rosemina. Alleluia. Paoly apôstôly zany mihitsy. Dia zatra hitovindreo olo Abrahama, rainy mino mihitsy moa i Abrahama. Alleluia. Joba misaotra nareo rehetrarehetra. Estera, Davida, Eli, Elisa. Tonony normalaseany daholo. Barnabasy, Petera, John, misaotra nareo. Isaia, zany zao izy zany. Misaotra nareo rehetrarehetra. Ny tompo raha vaka nanako mbola tsy narabeko teo. Misaotra nareo dia aza miteny tsoina fa noatsy mba voateny izy mampina nefa tena olo marina koa noa. Marina mihitsy zany. Joba. Alleluia. Ndao tsy teny tsonitsika fa ampy zay. Alleluia. Kerisy dia mba tafakatra 70 ny mpijery antsika eto andao efa 20 izy zao. Alleluia. Zao rahantsika n'Andriamanitra miraba nareo rehetrarehetra zay vahiny mety mbola tsy voalava teo Amosa, Sara, Joba. Alleluia. Rota, Abrahama. Iva tafakatra 70 tsika. Alleluia. Mahafinaritra kely mba hoe 70 zany no mpijery raiky amin'ny 70 mihitsy misaotra an' Jesosy. Eny ary ny oloko marina dia ho velofre dia jerenareo tokoa olona rehetrarehetra sao. Raha olona rehetrarehetra sao dia inona tokoa ny zavatra hitoviny Iagay. Velon'ny finoana tokoa reo. Velombelona ho azy teny reo. Tena marina mihitsy ke zany revany. Genesis aloha tsy anaran'olona. Anarana toko ny Genesis. Fa misaotra andalay azy na tamin'ny fandraisana anjara. Jona. Tsy afaka hiteny tsiny raha mbola miteny nareo fa
sorato fotsy sy zay soratanareo fa hiditra amin'ny toritena zay misaotra anareo tamin'ny fandraisana anjara. Alleloia. Ny oloko marina dia ho velon'ny finoana, dia velon'ny finoana daholo ireo olona ireo. Finoana angeravana zany hoe miala amin'ny tanin'ny rainao sy ny reninao dia andeha any amin'ny tany izay tsy fantatrao. Tena ozy ny hoe ho faty any ianao ry Abraham. Ho faty any ianao satria andeha any amin'ny tany tsy fantatrao dia hiala eto amin'ny dada sy neny. Dia velona amin'inona? Ivelona misy raha malaza zay tany Madagasikara hoe anambady a. Misy anirina vehivavy kely iny dia hoe na hoe midongy anambady zany le zazavavy kely. Feno anatra be le hira. Feno mianatra be le hira anambady ao izy a. Alleluia. Dia any amin'ny Suzelle 1:10 fotsiny aty aminahako a. Efa tafakatra 1:20 izy teo. Sorantsika an' Jesosy. Ino moa tiako tenenina teo? Hoe andeha zany hiala amin'ny toerana ray. Zany Jakob zany niala teo an-tranon'ny ray aman-dreniny andeha hitsoaka sy ny vimbony, tsy nitondra n'inona. Ny olona rehetra nytenenina rehetrarehetra teo a, olona nena tamin'ny finoana daholo. Eli tany amin'ny ino izy ity? Tany amin'ny nandeha nasena nandeha fotsiny izy, tsy nitondra n'inona ny andro mosary fa velon'ny finoana. Inona no tonga azy nandeha tany? Finoanan'Andriamanitra fotsiny. I Abrahama sy Sara na dia efa nitsahatra aza ny fomba mbehivavy Sara, mbola nisany iny andro zareo dia velony finoana. Ny olona rehetra nytenenareo zany a velon'ny finoana daholo. Ny aty amiko no 7:20 zany aty amiko aty. Alleluia. Mbola vao ny fotoana mbola feno zato io. Alleluia. Sorantsika an' Jesosy. Fa jerenareo afakiko amizay ny 5:30 amin'ny Hebreo teo. Hebreo 10 5:30. Ny tena androatra, koa aza manara ny fahasahianareo izay misy valiny lehibe. Zany hoe reo olona rehetrarehetra reo zany niaraka tamin'Andriamanitra hoe nanam-pinoana dia nanam-pahasahiana. Tonga dia nanam-pahasahiana. Fiteniko foana matetika hoe mitsangipy mikipy. Ny olona rehetra niaraka tamin'Andriamanitra reo dia niaina tamin'ny finoana reo dia nitsangipina, tsambikina mikipy, nandeha anjambany amin'ny finoana. Ny zanak'Israely efa teneniko anareo foana rehefa nitondra ny amakiny ny Jordana izy nitondra ny fiaran'ny fanekena. Ny fiaran'ny fanekena tsy ny on'ny Jordana tsy mijanona zany, mijanona meloa. Fa ny andrasan'ny on'ny Jordana mba hampijanona azy dia ny tongotsy ny mpisorona izay nilolalana nitondra ny fiaran'ny fanekena nikasika ny rano fotsiny. Fa raha ohatra hoe miandry ny rano hijanona ianao vao mandroso, tsy finoana ny anaran'izay. Ary nefa raisina tokoa hoe tsy nijanona ilay rano dia maty an-drano zany ny mpisorona. Fa tsy maty izy, fa velon'ny finoana. Efa tena hoe mandrosoa dia mandrosoa. Dia mahatonga antsika tsy maty io, mahatonga antsika mbola eto hatramin'ny mbola io tsika n'inona ady n'inona olana. Finoana no navelona antsika. Tsy kirengeny fa na finoana daholo ny ainga tamin'ny zavatra tsy misy. Tsisy ny tsapaitanana angeny ny aingatsika rehetrarehetra hoe nandeha nanohana ny antson'Andriamanitra. Tsisy ninina. Zay zany nanohana ny antson'Andriamanitra tena vatoko boribory 4000 mihaja. Tena 4000 mihaja. Tena teneniko anareo zany. Mba ohatra mbola nanao costard cravaty nanohana ny antson'Andriamanitra. Fa anatin'ny paosin'ny patalohan'ny paosy pataloha tsisy vola 10 mety 4000 raha mangataka. Mety ao anatin'ilay andro izy nanana 2000. Fa ny 500 aty apaosiko tamin'izany fotoana izany. Zany hoe 4000 mihaja.
miainga tsy nisy daholy fa rehefa nitenena kosa atao androso de nandroso de nanam-pasahiny na foy nandao ny zavatra rehetra zay tenenareo fa taloha am'izay fa nanomboka ny vavaka mafimafy any zany iteny tamin'ny fianakaviana zany hoe zay reto lasa efa mivavaka any amin'ilay vavaka sabata de tsy mihina zava-padiana ntsony a nefa ny a enao miandrandra fiantrana sy fanampiana am'ireo fianakavianao reo misy fianakaviako mety mijereto a fa tsy mampanina any ny teny an'izany satria voninahitr' fa izao ny zavatra nitranga ary betsaka ny olona mbola tratra an'izay fandrika izay tsy samandroso no nitahotra amin'ny zavatra ao aloha ao mba tsy hafoizana ny zavatra efa eo fa i Abrahama tena ozy izy Andriamanitra hoe tena mialaha amin'ny tany ny rainao sy ny reninao de andao mandehana any amin'ny tany izay tsy fantatrao tsy mba filotsony ny anara zany fa tena maizina sy manjavona tsisy ninona hita mihitsy hoe hiala eto anao zany a eo nefa misy zavatra ilozanao sahanao ve mandao zavatra hoe eo tena confortable tsara ny toerana misy anao a mety tsara ny fiainanao a fa hoe andana fotsiny anao miala eo anao hoaiza ampafantarana aloha zay any fa mba sio sarisary ny kely kosa Andriamanitra hoe inona le zavatra hovataniko a mba sao de mba tsisy ninona tsy nanapotra ny ninona Andriamanitra satria Andriamanitra te hampiasa ny finoany Abrahama hoe miala fotsiny anaiky hiala fotsiny sa tsy anaiky de andeha anaraka anahy any amin'ny tany zay tsy fantatra ao fa zany hitondranao aleloia de lasy Abrahama ozy ny fianakaviana maty anao ozy fianakaviana teny volana nomeko anao de miverinao ianao fa hoaiza amin'ny tany malalaka eto tsy miverina teo ntsony Abrahama tsy miverina teo ntsony Abrahama maty izy sa velona inona ary navelona azy ny finono navelona anazy tsy kivy Jakoba na de ny ondam-bato aza teo amin'ilay tendrombohatra anankiray izay ngazana de ngazana tsy kivy izy raha jerena amin'ny maso tsy miankatra raha jerena tamin'ny fo tsy miankatra tena mahakivy zany tanàna nandehanany i Jakoba zany kery afaka mahakivy azo mezaka mijery an'izay tantara zay ahako any amin'ny Genesis toko fito amby roapolo faraparany any nialany Jakoba tao amin'ny rainy andositra ny Esau niala fotsiny aloha avy izy tonga tao amin'ilay tendrombohitra anankiray tao arana nisy tendrombohitra lozy ny anaran'ilay le tendrombohitra de nataony hoe Betela fa tena tonga de teneniko anao hoe nakavato teo izy nakavato tamin'izany fotoana zany izy de nataony ny ondana ka nandro teo zany hoe ondana ary tsy vita ny mitondra azy fomba fitenitsika foana nitovizan'ny mpanankarena sy mandra de ny torimaso mba misy kosa ao aminao na de ondana ary rehefa zao anao ninona ady lalovana anao mbola mba misy ondanao misoran'Andriamanitra fa i Jakoba tsy nanana na de vato nataony ondana vato ny atao ato zany fa nahita tory izy nanofo mihitsy ary maty arisa velona finoana izy ny finoany an'Andriamanitra tsy hanary ahy ianao ary vo hitany Andriamanitra de niteneny tsy avelako ianao raha tsy mitahana ahy za tena mila anao enao nge nitokiko velony finoana ariavana ny tena Andriamanitra ny Biblia aza manary ny fahasahinareo ny fahasahina vokatry ny finoana io zany tena misy valiny ianao sa mandeha io no fatokinao no finoanao an'Andriamanitra de misy hetsika ataonao izay tena tokony mety ampidi-doza mihitsy aza mety tena mety fanarin'olona anao mihitsy enao zany anatin'ny fahasahirananao io mbola mikiry biby ihany andeha hivavaka
aneny fivavahana tsy mety amin'ny fianakaviany. Ny fivavahana fifazam-panahytsika tsy dia mety amin'ny fianakaviany e. Mety amin'ny fianakaviana le ao amin'ny fiangonana ny razantsika ao daholo ihany tsika rehefa samy manana ny plasy nefa samy manana ny ao. Taroko ny teny tamin'ny fianakaviana zay reto, mama ahoana ozy mamana za mama zao hoe lasa mivavaka anke zao mama lasa mivavaka sabaty maninona hoe rabainina maninona hoe ahoana ry le data ozy mamanio sady efa mongongony enina tsara hoe ry le data aza vao tsara hita mama tsy de mivavaka lahady tsony zao sady ngonongonona inona akazavaty matahotra ihany ianao amin'io hoe miantsoko nikizy maninona tsara onareo mivavaka izy nareo mivavaka re zay mivavaka inona tsara zany fivavahanareo zany sy nareo koa de taitaitra fivavahanareo sy ny atsika reny ihany fa somary miova kely fotsiny inona miova avaty zay de miako fempenina tsy mihina kisoa hitaniza tao amin'ny fianakaviana hatrany amin'ny razambe zany mivavaka sabata sy tsy mihina kisoa. Maninona tsara ozy ny olona zay azavaty matatahotra ianao so de mba tsy hanan'ny fianakaviana tsy ampipiny fianakaviana anao tanaty problème fa io misy lalana voasoritra hoy tenin'Andriamanitra hoe mitsangana manaraha. Halleloia. De mitsangana ahoany tirineny lasy ty vaka zavata zany efa minako ahoany zany ozy mamanay ahoany zany ny tsara aloha inona zany ana manao an'izany ahoana mandeha am'izany ohatrany andeha anompo sampy ianao zay amin'io ahoana mandeha am'izany andro vao ny tanay pra nga tsy isy ampanatany amin'ny hatram'izay andao any pasteritsika misy olana andao vetika angalaka rendez-vous ny paster anao ka paster ny paster Beareta aloha angalana rendez-vous de mandray sady nenay fianakaviana eo amin'ny fianangonana io mba fantatra ny paster rehetra satria efa tao hatram'izay na misy anona de dao na anditsika anao rendez-vous amin'ny paster sery mamy efa ty fa de nefa tamin'ny voalohany de hoana mba misy anona kely veloha tamin'izany ianao anaty any de ny fianakaviana manampy anao akipiny fianakaviana ao mana misy anona zao manana misy sakafo siny tsy de misy mahavy any zay azo fanaterana any nefa ianao ianao sy zay zao tsy mihinana kisotsiny de somary efa niva finoana kely matahotra no tsy anateran'olona sakafo tsika ianao niova finoana tsy hoe manary tena nge zany ka zay mihitsy le izy sa ianao mijoro ny mampatahotra antsika mantsy sao de tsy mamokatra le androsony io de aveo vo iverina ny zanak'Israely nge lava tratrana zany efa mba nanam-ponany hoe ivoaka ny ty Egyptitsika fetatreo ny fanodevozantsika fetatreo zany kapoka karavasy zany dao tsika androsy araka Mosesy fa avo nahitany ranomasina mena teo aloha mbola tsisy niatsika aloha ny ranomasina mena fa ranomasina mena nihita aloha teo ary ny ao aoriana farosiny miaramilany androso izy tsika maty lehibe verina maty reny be le mandroso io zany mila finoana hoe androso ahako za tsy verina ahako nisy tamin'ny zanak'Israely nalay-panahy ny emotra oralahy ndao iverina ny farao de mbola tsy tesitra izy ndao iverina aminy de baboka aminy disona ataotsika disona ataon'ny Mosesy dieny-bola eloka ibaboany mody rariny ozy tika mampatahotra nge io androso io sao tsy mety ny ao aloha ao tsisy nafantatra nke tamin'izany hoe inona io ve de izy tsisy nieritreritra n'izany koa raha zanak'izy hoe mety isokatra io ranomasina mena io mety na i Mosesy nga nalalan'izany raha fantatry Mosesy mena io zany ny teneniny andao isokatra io de nijery ny olona isokatra tsisy nalalan'izany na i Mosesy raha tsy nalala zay Mosesy maty any hitondra zanak'Israely ho aiza da maty aho ny any ozy Mosesy raha niroko Mosesy
da ranomasiny ny olona amin'efa menomeno no maiza ry Mosesy ranomasina ke aloha hoe mba gaga ozy Mosesy fa Mosesy oloko marina ozy ny tenin'Andriamanitra ho velo nino Mosesy Andriamanitra tsy mitondratondra fotsiny eto fa raha mitondra na androso Andriamanitra raha maty andrano zany de Andriamanitra ny tompony andraikitra fa za tsy verina ozy Mosesy mijanona ho an'ny olona zay neky iverina mijanona fa ho hitanareo an'io nataony Jehovah aminareo fa ny Egyptianina zay hitanareo androany tsy hitanareo intsony mandrake amin'ny fomba ahoana ary zany amin'ny fomba ahoana tsy fantatra fa mino fotsiny zay ny tenenin'i Jehovah de mino fotsiny zao nge ry havana malala isika tokony ho velon'ny finoana daholo jereo tsara hijerentsika tenin'Andriamanitra amin'ny Habakoka amin'ny Habakoka raha vakitsika tisoaitsika aloha ty teny ty any Habakoka toko fa telo 7:20 na mikipy ary tsika de haitsika mamaky an'io Habakoka toko fa telo 7:20 zay masoratra voalohany hoe iomba ninona ary zany zany tenin'izay aza mijery baiboly ianao ahitontsika tsy enjery fotsiny Habakoka 3:17 mahay an'izany daholo na nanao zikolady na tsy nanao zikolady izy amin'ny ohatra zay voalohany eo ary momba ninona ary zany inona ny tenenin'ny Habakoka 3:17 izy mahitsy enjery voalohany tsy mijery baiboly eo mahazo point mahazo badge izy zao na rehefa manana badge super fan zany azo badge super fan amin'ity pazitsika kiradio andramoka izao ty tsy haiko fomba fangalina teny zay nahazo message zay nahazo badge super fan hoy za inona tenenin'ny Habakoka 3:17 io zao erika na tsy mamontsy naza ny aviavy ho ten'Andriamanitra hoe na tsy mamontsy naza ny aviavy ary na tsy misy voany voaloboka na de madiso fanantenana ny rivo ary tsy mahavokatra hoanina ny sa na dronona aza ny ondro sy ny ondro eo amin'ny valo na tsy misy omby eo am-pahatra de nefa za ozy izy maninona nefa za de mbola hifaly amin'ny Jehovah ihany tsy ravoravo amin'Andriamanitra famonjena fa maninona ary izy ny hifaly fa maninona ary izy ny ravo fa maninona ary izy ny ravoravo amin'Andriamanitra nefa zany ny zavatra tsy misy misaotranareo fa nahitsy enjery daholo nareo halleloia inona ny tena mba secret anty Habakoka ty misaotra anareo rehetrarehetra namaly inona ry havana ny tena mba secret any Habakoka ahafahana amin'ny teny an'izany hoe na de zao na de na tsisy nininona tsony ny fiainako fa maninona ary izy ny hoe nefa za de mbola hifaly amin'ny Jehovah ihany sy ravoravo amin'Andriamanitra ny famonjena iza ny olona afaka manao an'izany olona manam-pinoana fa naninona ary izy nanam-pinoana fa maninona ary izy manam-pinoana de vakitsika fa ao ihany ny secret amin'ny Habakoka io ihany io vakitsika ny Habakoka toko faharoa Habakoka toko faharoa vakikina andininy voalohany hatramin'ny andininy faefatra amin'ny anaran'i Jesosy ny soramaty de nilazany Jehovah tamin'ny mpaminany ny amin'ny andringanana ny Kaldianina andininy voalohany hitsangana eo ambonin'ny fitazanako ary hijoro eo ambonin'ny manda hiandry ahitako zay olazainy amiko sy izay avaliko amin'ny fitarainako iza no miteny eo Habakoka no miteny eo Habakoka no miteny eo Habakoka zany miteny hoe zaho izy hitsangana eo amin'ny fitazanako de hijoro eo ambonin'ny manda hiandry ahitako zay olazainy amiko sy izay avaliko amin'ny fitarainako hiandry zany hoe inona ny mba ataon'ity Jehovah ty andininy faharoa de namaly ahy Jehovah ka nanao hoe soratiny fahitana ka atao velona tsara ny soratra eo amin'ny fafana zao zany ny tiana tenenina eo hoy Jehovah soratiny fahitana soratiny rehetra zavatra teneniko eto soratiny zavatra zay hitanao fafana zany ohatrany hoe tableau ohatrany hoe andehantsika teny hoe milamba anankiray ohatrany hoe banderole zany ohatrany hoe pancarte zany fafana zavatakelaka anankiray azo asiana soratra de hoy ny ten'Andriamanitra soratiny fahitana de atao velona tsara ny soratra hoe atao gras italika mihitsy atao le soratra matevina rehefa manoatra amin'ny ordinateur tsika na amin'ny telefontsika de
gra atao le tenare mandany ankra be le maintimainty be le matevina be ny soratra soratiny fahitana ka atao velona tsara ny soratra eo amin'ny fafana mba ho azo miazakazaka ho vakina na de olona miazakazaka ary de mahavaky mampatsiahana olona hitako anakirena nohatra soratra teny amin'ny arabe izy tsy manana zavatra be deabe ho tenenina aminao izy izy fa tsotra ny teniko aminao ho avy Jesosy mandeha amin'ny tomobily zay de mahita le soa mahita le lamitoazona le soratra taty andafo zany aho ataony hita tsara velona tsara ny soratra amin'ny fafana zany na olona miazakazaka ary na olona mainka ara de mahavaky tsara ho ay inona le soratra zao le soratra azo vakina tsara zany ty le soratra mba soraty ao amin'ny mankainao taratasy androany zay mangatahako aminareo mahakanareo taratasy fotsy anankiray zafady ao an-trano ao mahakanareo taratasy fotsy ohatry zao ohatrin'iny angezany ohatra de soraty zavatra ty soraty io abakoka anampy anareo be deabe ty anampinoana abakoka toko faharoa andininy fahatelo vakio soraty androany eto tsy afaka anaovana commentaire misy sary moa eto tsy afaka anaovana commentaire misy sary hoe samy manora de mba mandefa kely hoe zay navita sary mety tsisy ngambany fa nareo zay navita nanoratra alefaso MP amiko de apotraka eto alleluia apotraka eto sady mba hitan'ny olona ny soratananareo zava-dehibe zavatra ataotsika ty zava-dehibe ty zavatra ao ataotsika ty anampy atsika anampinoana abakoka toko faharoa andininy fahatelo de soraty eo amin'ny amin'ny taratasy fotsy ary ataovy soratra tsara ho tehirizitsika io zay avy nanoatra zay de rehefa samiko amin'ny MP akiradio andramoka izao io alefa so amin'io de vo hitako atany de alefako aminareo alefako hitatsika eto zao le teny tsy zany le zavatra soratana atao gra tsara mba ho hitany na de olona miazakazaka ary zao le teny fa ny fahitana de mbola ho amin'ny fotoanandro ary mikendry ny farany izy ka tsy ho diso de ty le soratanareo eny na de mitaredretra azy izy de andraso ihany fa ho avy tokoa izy ka tsy hitsanona itapany faharoa mba soraty eny na de mitaredretra azy izy virgule andraso ihany fa ho avy tokoa izy taovy tena gra tsara mihitsy sy soratra reo fa ho avy tokoa izy ka tsy hijanona alleluia amen soraty amin'ny taratasy mihitsy neny ama zao atony soratany tsy amin'ny taratasy fa ny soratany ataony message fa soraty amin'ny taratasy mihitsy ataonareo anatin'ny baibolinareo ataonareo souvenir amin'ny mitoroteny androany eny na de mitaredra azy izy de andraso ihany fa ho avy tokoa izy ka tsy hijanona ho ny tenin'Andriamanitra zany hoe zao ny soratra soratany hoe de hoe ny fahitana raha tsy tonga androany tsy maintsy ho avy ny fotoanandro atonga avandreo ny tenin'Andriamanitra ny teny fikasana azonao androany zany mety tanteraka io rapitso fa raha tsy tanteraka io rapitso mbola ho avy ny fotoana tanteraka an'io ary mikendry ny farany Jesosy izy tsy ho diso zany hoe tena misy tanjona mihitsy io zany hoe tena tsy le androany ny dilian'Andriamanitra amin'io fa le farany amin'le fotoana ilana azy mikendry an'iny Andriamanitra zany hoe tsy maintsy isy io raha mbola isy koa ny farany ho ny tenin'Andriamanitra de tsy ho foana ny fanatenako ary mikendry ny farany izy tsy ho diso ary ozy Andriamanitra na de mitaredretra izy de andraso ihany fa ho avy tokoa izy ka tsy hijanona raha olona mitenanao zany hoe ho avy eo ihany na de mitaredretra azy raha amin'ny 9 arivo amin'ny fotoana tonga ny amin'ny 7 ny andro raha teo mangatsika ozy zany hoe lasa fa tsy tonga izy hoy ny boky ny Nomeria toko 13 izy rehefa navitan'le soratra de alefa sary de alefa aso amiko halleluia Nomeria toko 13 andininy 7 Nomeria toko 13 andininy 7 hoy ny ten'Andriamanitra Andriamanitra ke tsy mba olona ka andainge na zanak'olombelona ka aneniny mo efa nilaza va izy ka tsy efainy na efa niteny ba izy ka tsy tovy iny halleluia
ny olona ny tenen'io zany a io soratra mila soratana io Jehova, tsy Rado Rakotosalama, tsy pastera fa Jehova. Zany hoe raha Jehova zany nandefan'io a ny tenen'io de na roviana ary tsy problème tamin'ny abakoka any amin'ny andiny fa fito ambin'ny folo na tsy mamontsina azy any aviavy, tsy problème ila tsy mamontsina misy amin'ny fotoana tsy mamontsina ny aviavy fa tsy maintsy mbola montsiny io satria Jehova efa ny teny ary mahatonga ny abakoka tsy mety kivy velon'ny finoana ny andry an'io fotsiny izy de ny azo ny soloan'ny fiderana ny oloko marina sisy velon'ny finoana tena velon'ny finoana fianasana an'io fotsiny de mahavelom-panantenananao raha vakitsingeravana le ao amin'ny alohalohan'io amin'ny Hébreu 10 andiny 12 afaka alefanareo MP amiko sarin'le soratra ny soratanareo teo to soratra mahafinaritra ve de alefaso amin'ny MP amiko alevo sary de alefaso MP amiko fatotsika souvenir iny. Alleluia. Atonga anareo tena anampony saika mandinika anareo de zao ny tenareo mety mba mitaredretra Andriamanitra fa zao tsy maintsy ho avy izy. Alleluia. Ho tena Andriamanitra amin'ny Hébreu 12 nge vakiko Hébreu 12 fatsarovy ny andro fahiny zay niaretanareo ady mafy tamin'ny fahoriana rehefa nohazabaina ianareo ndraindray natao ho fiza no ny fanaratsiana sy ho fampahorianareo ary ndraindray koa raha tonga naman'izay azo zany fa sady niara-ny anitra tamin'izay nifatotra anareo no ny faly raha nyrobaina ny fanananareo satria fantatrareo fa ianareo de manana fananana tsara lavitra sady maharitra. Alleluia. Jerenareo ty zao ny andranabaviliana soratra andranabaviliana tsika io ny azo ny soratra nataony io ary tsara soratra kely ranabaviliana zany andraso ihany nataony majuscule mihitsy soratra andranabaviliana tsika jerenareo ny soratra ranabaviliana avaka katoko 2:7 eny na de mitaredretra aza io na de mitaredretra aza izy andraso ihany ao avy toko izy ka tijana andraso ihany io no mitondra tsika ino io no mitondra inno io no mitondra tsika tsikivy io no mitondra tsika nampinoana reto na de mitaredretra azy izy de andraso ihany. Alleluia. Misoratra andranabaviliana de fa sary azarina tsony io soratra reto anatin'ny baibolinao any io fa io ny amelona ny finonao isak'izay miandry an'Andriamanitra ianao de zao ny tenenao aty efa ny soratana ngezabe ty ozy Andriamanitra mety mitaredretra izy fa zao tsy maintsy ho avy izy raha tsy tonga izy latsinainy izy any lazanao fa tsy tonga izy talata ary raha tsy tonga izy talata nga talata ny faran'ny herinandro mbola tsy tonga izy larobia mbola vao misasaka ny herinandro fa za matahotra ianao fa Andriamanitra mikendra ny farany ka tsy ho diso ny ten'Andriamanitra de tsy kivongery avany zany mahatonga jere reo olona rehetra eo lasa nanam-paharetana lasa nanana lasa nanam-paharetana lasa sany aritra satria nanino satria fantatrareo fa ianareo de manana fananana tsara lavitra sady maritra aizary le fanananeo tonga de mino fotsiny ka tonga de mino fotsiny. Alleluia. Io zany amin'ny Marizô ny azy natao tamin'ny soratra menamena mihitsy. Alleluia. Eny na de mitaredretra azy izy andraso ihany io ny soratanany Marizô tsara soratra dao leto ranabavitsika reto zany hita mihitsy tsy nigitrika tamin'ny andro raha tena mianatra tsara io zany amin'ny Marizô na de mitaredretra azy izy de andraso ihany. Alleluia. Le izy ataontsika majuscule le teny majuscule satria le izy satria Andriamanitra io izy io. Alleluia. Io zany amin'ny marina ty anandra io jerenareo ny marina ty anandra aiza io na ataony soratra mahafinaritra ery koa io abakoka 2:3 ozy izy io ny amin'ny marina ty anandra na de mitaredretra azy izy de andraso ihany. Alleluia. Amen. Sotra marina ty anasy Marizô sy ranabaviliana na noratra ny taratasiny io koa zao ny enitojo fa io aiza ny enitojo io ny enitojo ireo olona azo ataontsika somary mitsogoloka kely ny anazy
ary io ny raharatojo nataony soratanana enina dia mitarehetrehtra azy izy andraso ihany fa ho avy tokoa izy ka tsy hijanona asio daty kely mihitsy atadiavanareo ny toriteny tamin'ity andro androany ity ny toriteny diavana marina mahafinaritra nareo mahafinaritra nareo tehirizo iny fa maninona ary le tololeto ny farira norobaina ny fananany ary niara-nianatra tamin'ny fatotra satria tsotra fantany fizy manana fananana tsara rafitra sady matra le fananana eo ampirantanana eo le miandry anazy io finonotsika io ngery avany mahavelona tsika io hatrany an-danitra io mahavelona tsika tsy eto tany any io ny tonga atsika ny an-danitra io ny tonga atsika tsy emotra ary ten'Andriamanitra dia miteny manao hoe Alleluia, io koa lavolia fa nanoratra sotra ny lavolia amen io ny lavolia sy ny cœur kely misy ny azy enina dia mitarehetrehitra azy izy andraso ihany fa ho avy tokoa izy tsara hijanona tsara sotra daholo ny anabavintsika lavolia tina merci lavolia Alleluia dia tehirizo asio daty tehirizo fa hanampy anareo be dia be io isaky ny mahita an'io nareo dia hanampy anareo ny tena tsy maintsy avy rangahy Andriamanitra tsy hamelana irery rangahy Andriamanitra io zao ny Elizatsialy nareo ny ankizy nanoratra daholo io tsara soratra daholo hita misy soratra vehivavy daholo na dia mitarehetrehitra izy andraso ihany fa ho avy tokoa izy ka tsy hijanona tonga dia izy abakoka amin'ny abakoka toko fahatelo inona ozy izy abakoka zay aviavy tsy mamontsana nga Andriamanitra ny teny tamiko nga Andriamanitra ny teny nga Andriamanitra ny teny tamiko fa raha tsy mamontsina io androany dia maty azy fa tsy mamontsina ary avana tsy nanao an'izany aiza laso izy nandevako ato laso misy mandevako ato anaty asolo amin'izany zao fitransferenan'izy ity tsy haiko mitransfere an'ity rena mandeha mankary amin'ny iainako matsy nanotry nefany tsy mety le izy tsy mety tonga tsy afaka transfereko any amin'ny messenger iaina naveriny tojony azy teo ny tena mety tsara sady nasiny daty mihitsy ny anazy io izy tsy mitongirana tsondry sotra mitojo sotra io koa tiana seriko koa fa nandefa tovy souvenir reo rakizy iny ny tiana seriko koa io koa ny azy enina dia mitarehetrehitra azy izy dia andraso ihany sotra nareo mifandraisana anjara fa tena mahafinaritra angeravana tsy milalao tsika eto fa zavatra tena ilaitsika ampitombo finoantsika reny nenambinina azo io mety tsy dia voavakinareo izy fa soratra mavokely dia nasiany raviravikazo kely maitsomaitso iny nenambinina mahafinaritra kely fa azariana tehirizo mandefa daholo nareo nendry ranavavitsika razana Sylvie io ny azy somary kelikely le izy nahitanareo azy fa soratany mihitsy dia enina dia mitarehetrehitra azy izy tsara soratra kely andraso ihany ho avy tokoa izy ka tsy hijanona nasiny daty mampitombo finoana ry havana tombo ny finoana vao mijery an'izany hoy izany hoe ataovy tena hita tsara io noro malalasehany fa nanoratra ihany koa sotra fandraisana anjara nabavinoro io ny soratra nabavinoro malalasehano na dia mitarehetrehitra azy izy andraso ihany ho avy tokoa izy ka tsy hijanona Halleluia amen misaotra nareo rehetra amin'ny fandraisana anjara mahafinaritra be ny mahita ny io ny andranabaviaina misaotra rahalatojo ny transfere azy io ny andranabaviaina io na dia mitarehetrehitra azy izy dia andraso ihany ho
ao avy tokisika tsy hijanona. Halleloia, mahafinaritra be daholo aloha sehoko daholo fa ampitombo finoantsika izany misy taratasy mavokely avy any Sinandy. Tsara soratra kely daholo na dia mitaridritra ianao tompo dia andrasaky andry zay le nazony nataony andraso ranabavy Angela andraso fa tsy maintsy ho avy zany mahatonga dia ireo ny andry dia hoy ny ten'Andriamanitra hoe ny oloko marina velon'ny finoany na velona ny fiandrasana an'Andriamanitra sa nahafaty. Izy ary zao tao amin'ny baiboly ny andry izao nendranabavy itody nandefa koa ranabavy itody nandefa daholo nareo na dia mitaritritra azy izy andraso ihany. Ahoana ny fahitanareo an'izany? Vonona ve nareo iandry? Fa rehetrarehetra ny andro ireo ny nitenenan'Andriamanitra ny io tao amin'ny Habakoka ngira ho an'ny olona rehetrarehetra, tsy ho an'ny Habakoka rehetra, ho an'ny olona rehetrarehetra. Hoy Andriamanitra tao vita tsara, soraty eo amin'ny fafana na olona miazakazaka. Mety misy olona zany eto androany miazakazaka ny fiainana tena mitotototo miazakazaka, tsisy tsonona fotoana ivavahana anompona an'Andriamanitra, fa mbola hitanao androany na miazakazaka ianao dia fantatrao ankehitriny fa Andriamanitra mikendry ny farany ary Andriamanitra tsy handiso fanantenananao ary tsy mba kivy izany Habakoka izany. Niandry an'Andriamanitra izy ary mbola ny azy mbola nioatra hoy na tsy ho avy aza za hideran'Andriamanitra sisa, satria fantatra izy Habakoka fa raha mbola eto amin'ity tany ity izy tsy nety, tsy tonga ny teto amin'ity tany ity, niangatsy efa milamina any ambony any, velon'ny finoana. Halleloia. Velona any amin'ilay Hébreu tsika, lasa ny fotoanantsika. Mbola misy mandefa sary nareo io indray ny ranabavy ravaka nanahy. Halleloia. Io koa soratra ranabavy mitovitovy kely daholo zany soratra io zany, na dia mitaridritra azy izy andraso ihany ho avy tokisika tsy hijanona. Ravaka nanahy indray nanoratra an'iny, soratra ny ravaka nanahy. Halleloia. Ny soratra nareo rehetra nandray anjara io koa ary fa mbola io koa ranavavitsika mihaja any Madagasikara, io ny azy enina dia mitaridritra azy izy andraso ihany fa ho avy tokoa izy ka tsy hijanona. Izy ary ny vonona androany hiaina amin'ny finoana manomboka androany. Misy aminareo mety misy zavatra andrasana ohatra somary efa kivikivy aiza ihany ahoana fa dia rehefa keto ihany ny sary $100 zao nanoratra an'iny io ny $100 kely tsara soratra kely mahafinaritra be. Halleloia, mahafinaritra. Amen. Alibia mahita anareo mandray anjara. Azo fanosoloana kely ny Marisoa adita be mihitsy izy zao. Io ny Marisoa fanosoloana ataony Majoskila le izy. Io ny anazy hita tsara sady mazava tsara misaotra ny Marisoa. Misaotra na rehetra nandray anjara. Dia tehirizo ireny Azarina iny androany. Azarina fa tena ilainareo iny. Io koa ranabavy Rozmina nanoratra koa Rozmina. Io ny anazy io. Halleloia. Na dia mitaridritra azy izy dia andraso ihany. Halleloia. Kendry ny farany izy ka tsy ho diso. Saotra anareo. Saotra be. Tena aza kivotsonareo. Okanareo ho velo. Ndao tsika rehetrarehetra samy anaiky ho velo ny finoana manomboka androany. Fa ny olona rehetra namaky an'io teny io, nataon'Andriamanitra ho hitan'ny olona rehetra io, na ny lavitra na ny akaiky, soratana tena mazava tsara eo amin'ny fafana mba ho hitany na ny lavitra na ny akaiky, na niza na miazakazaka na mandeha miadana na mitoetra na mandalo. Tian'Andriamanitra tsika androany ho velon'ny finoana. Ny oloko marina ho velon'ny finoana, fa raha miemotra izy dia tsy sitraky ny fanahiko. Ahoana mahatonga ilay raha miemotra izy dia tsy sitraky ny fanahan'Andriamanitra? Satria tsotra. Raha ohatra zany miemotra ny olona anankiray, miemotra amin'ny finoana, tsy sitraky Andriamanitra satria nanjary tsisy nampisehoan'Andriamanitra ny heriny. Andriamanitra zany efa manomana. Raha izy fotsiny ke ianao nangataka Andriamanitra meo anaty ity zavatra ity, Andriamanitra mba ilaiko ity zavatra ity, tena te azo an'ity zavatra ity eny ary izy Andriamanitra fa reko izay fa zao manomana an'ilay izy ato. Andriamanitra manomana an'ilay izy, ianao lasa izy ilay olona ny emotra.
de lasa inona zany ny zavatra nitranga, lasa inona zany ny zavatra nitranga, lasa tsy nisy ohatrany hoe raisina lotsiny ohatrany hoe lasa nisy zavatra zany nomanina ho anao. Ary be dia be ny kristianina tratran'izay mangataka izy fa elaela ny tarehitrehitra izy lasa le zavatra tokony ho tonga. Raha tonga eo ary le zavatra izy ary mitaty an'le izy ary mitaty ny zavatra izay nangatahanao. Raha nangatabavaka nge raha nabavaka Daleonia tsy hoe tonga avany le vanavaka dia ratsak'Andriamanitra izy dia zay zahako nitaty an'izy satria tsy hoe raha nabavy Leonia hoe tsy eo kely izy fa za misolo tena azy Andriamanitra. Tsy zay fa valim-bavaka ho an'ny Kodaleonia, Kodaleonia ny tanan'ny Kodaleonia andray azy. Ny valim-bavaka mampionina tanan'ny mampionina andray anazy. Alleloia. Io mba nanohitra koa raha nabavy neny Sarlinina. Alleloia. Io ny anazy. Io soratanan'ny raha nabavy neny Sarlinina. Enina dia mitaretrehitra azy izy dia andraso ihany ao avy tokoa ka tsy hijanona. Saotra ny neny Sarlinina mba nandray anjara ihany koa. Dia tehirizo azarina ireny azarina fa tena amin'ny fotoanareo miandry an'Andriamanitra dia tonga dia zao fotsiny ataonareo tsy Jehova efa niteneninao natao teo amin'ny fampana. Io zao neny ama dia nareo fa hita be mihitsy neny ama ny soratra. Enina dia mitaretrehitra azy izy dia andraso ihany fa ho avy koa izy ka tsy hijanona. Amen. Abakoka iny neny Zokiama iny mahafinaritra mety anareo mandray anjara. Halleloia. Amen. Ity zao raha nabavitsika lantonirina any Liban nandray anjara koa izy sady tsara soratra kely koa jerena. Enina dia mitaretrehitra azy izy dia andraso ihany. Azarina io lantonirina misaotra ihany koa mifandraisana anjara. Halleloia. Hoy ten'Andriamanitra hoe raha mihemotra izy dia tsy sitraky ny fanahiko. Io le teny tao amin'ny Abakoka teo. Io le teny tao amin'ny Abakoka teo. Amin'ny 17 indro feno avinavina ny fanahy an'ireny fa tsy mahitsy ao anatiny fa ny marina ny velon'ny finoana. Zay feno avinavina dia tsy mahita an'ilay izy. Fa ny marina ho velon'ny finoana. Inona ny mahavelona azy? Le finoana ny andrasany. Manomboka androany ianao raha hangataka zavatra amin'Andriamanitra dia tadidio omeo fotoan'Andriamanitra ny manana an'io. Fa ny anjaranao dia mino fotsiny. Ny havelonanao zany androany tsy mbola le valim-bavaka fa ny finoanao ny andraisanao an'ilay valim-bavaka. Ny oloko maro no velon'ny finoana fa raha mihemotra izy dia tsy sitraky ny fanahiko. Amen. Mangataka ianao androany aza mbola miala amin'Andriamanitra raha piso. Hoy tena Andriamanitra amin'ny 7:30 amin'ny Hebreo 2:10. Isika tsy manama an'izay mihemotra amin'ny fahaverezana fa naman'izay mino amin'ny famonjena ny fanahy. Betsaka ny mihemotra. Nieritreritra hoe io Andriamanitra io lalitalovana, io Andriamanitra io tsy mahare, io Andriamanitra io tsy manana famantaranandro, io Andriamanitra io taralava, io Andriamanitra io tena tsy manana notion du temps intsony hoe amin'ny firy zao amin'ny firy aiza amin'ny fotoana sy ny ahoana tsy manana an'izany intsony dia mihemotra ny olona. Tsy ry havana malala hatramin'ny ora farany. Hatramin'ny ora farany. Mikendry ny farany izy dia tsy mba ho diso. Ny anjarantsika dia tsy hahavelan'Andriamanitra zany tsika noho ny fahattaran'Andriamanitra ny hahafaty antsika. Iny hoe dia mieritreritra zany hoe noho ny fahattaran'Andriamanitra. Andriamanitra hoe tsotr'ile tany Madagasikara zao nisy hoe nisy délestage maty ny jiron'le tao amin'le hôpitaly dia maty le olona natao opération. Andriamanitra tsy ohatr'izany. Amin'ny fotoana raha miandry an'Andriamanitra ianao amin'ny 12 ny fotoananao aminy. Amin'ny 12 ora atoandro mety tsy tonga izy amin'ny 12 sasany. Mety tsy tonga izy amin'ny 12 latsaka fefany. Mety tsy tonga izy amin'ny 12 latsaka 5. Mety mbola tsy tonga izy amin'ny 12 latsaka 2 minitra. Fa tokony omeko anao so amin'ny 12 sasany izy vao tonga na amin'ny 12 sy 5.
fa ny fotoanan'Andriamanitra dia fotoanan'Andriamanitra mety mitary etretra izy fa ho afaingana elaela any Josefa zao ny andrin'Andriamanitra ravany aiza iandry fa tamin'ny fotoana anankiray tonga Andriamanitra hoy ny tenin'Andriamanitra navoaka faingana avy any am-ponja i Josefa mikarakaraina faingana fa mila tonga eo amin'ny farao faingana ary efa tonga teo amin'ny farao faingana dia tsy maintsy nitahina faingana. Halleloia. Jerentsika izay teny izay mahafinaritra azy tenin'Andriamanitra izay. Genesis 2:20 fa kitsika vetivety. Genesis 2:20 lavalava angamba izay ohatry ny fotoanantsika izay fa Genesis 2:20 andiny 7:20. Genesis 2:20 mario amin'ny baibolinao ty Genesis 2:20 andiny 7:20. Dia naniraka Farao ka napaka ny Josefa dia nalaina faingana ny ala tao andavaka izy. Ary nanaritra ny volombava sy liva fitafy izy dia nakany amin'ny Farao. Nanina hony? Nalaina faingana. Zany Andriamanitra rehefa tonga mitary edretra fa rehefa tonga izy teo dia faingana. Ekeko roa volana ianao zay ny andro valombavaka. Fa rehefa tonga dia rano vaky io a. Jerinareo zany ty fijona vavombelona teny amkonareo ty. Anatin'ny trosa zay a. Tao anatin'ny trosa be tena efa tena tsy hitatsony zay nale niditra nanomboka ny vavaka. Vavaka zay nanomboka volana mars zay nanomboka ny vavaka 2007. Avril nanomboka mars zany tonga dia tsy nanana nini tonga tsisy ninona tsony na sakafo ary saky tsisy. Zararanina. Avril ny andrin'Andriamanitra fa mivavaka. Me ny andrin'Andriamanitra fa mivavaka. Io indray soratana andranabavitsika tiana Arakotarizaka Abakoka. Ny fahitana dia nikendry ny faranitsika tsy ho diso. Na dia mitaredretra azy izy andraso ihany fa ho avy tokoa izy. Fa faingana izy ka tsy hijanona misaotra ny ranabavy tiana Arakotarizaka ihany koa nandefa an'ilay izy. Dia ina zavatra nitranga? Nanomboka volana mars tsy nanana nefa mivavaka. Avril tsy nanana fa ny andro foana iza ihany Andriamanitra. Me ny andro foana iza Andriamanitra. Adininao ve zay Jehovah? Tselinao ve zay Jehovah? Ny olona mijoro vavolombelona mipopoka ianao mbola reraky ny ady. Boka ny trosa. Lanaky ny apelina sy ny teny ratsy ompaompan'olona. Amin'ny fotoana tsy ampoizina. Alohan'ny fetim-pirenena tsara mihitsy tamin'izay 23 juin. Kivikivy sy ketraketraky iny. Amin'ny fomba tsy nampozina indray après-midi nisokatra ny lalana. Tonga dia nisokatra ohatr' izao io lalana dia varavarambe. Eritreretinao zany hoe ianao tsy tao anatin'ny telo volana ny vavanao migerer 2,000. 2,000 ny volanao anatin'indray andro dia ny 500 kosy goûter an'ny fity dia ny 500 atao mampina zay apitavita sakafo ao. Ny 1,000 atao zay azahoana lasansy ny moto hitondrana moto na mandeha mivavaka na mandeha miasa. 5,000 kely loatra ilay 2,000 fa misy fotoana 2,000 mihitsy vola. Ohatra hoe 5,000 dia ny 2,000 amin'izay tsy maintsy atao zay azahoana tamin'izany 2,000 ny farafambaniny amin'ny lasansy azo dia 2,000 asiana amin'ny lasansy. Dia hainareo zany hoe vao midina fidinina dia vonona moto dia point mort. Dia mojotrindreny olona mijerijery tanàna mitady tranon'olona ianao satria motonao klaksonen'olona ianao zay midina moramora kely ianao midina amin'ny enala mahitsy iny dia klaksonen'ny olona mba moto ihany nefa tsy mandeha ka tsy manamboly zay point mort dia tsy sina dia mojotry mitady tranon'olona ianao firery trano leo ilay motonao tsy mandeha mba tsy klaksonen'olona zany atary firery trano trano hitanao daholo fa tsy mitady trano fa andeha hiasa fa tsisy voly. Zay izy. Raisinao fotsiny telo volana ianao amin'ny gérer 10,000 isan'andro. Fa tao 23 juin 2007
mipoka no marché nanao karakara marché tamin'izany tena teneniko anareo tena to dia tsoroko anareo mihitsy tsy mampanino tsika amin'ny resa vola fa tena tonga dia tamin'izay fotoan'izay a nahazo vola teo amin'ny tsy haiko na 50 millions FMG na 40 millions vokatry ny asako a karaha commission azonareo tsany zany olona zatra migerer vola roa nikilasa dala kely dia vola to dia entina amin'ny sakosy inona ataoko izy nareo tonga dia vidy tomobile ny arigaly vidy tomobile tsika alleluia karakara foary karakara salon de l'auto zay tamin'izay karakara salon de l'auto alleluia efa responsable ny stand tamin'izany maraina mandeha amin'ny moto sady miafinafina olona karakara ny stand reraka na mofo ary ny olona mihinana sandwich sy ny karazany ianao mofo no hanina dia mofo tapana dia sy natobera kely dia miafinafina mihina dia rano araina amin'ny pompy rano araina amin'ny pompy ny sosotroana iaika anio vidy ny olona misoso coca tampotampoka teo ny après-midi an'iny oleo tonga ny appel lavany amin'ny rehetrarehetra okely zao gory havana tondra harona ny voaka avao amin'ny patronko tondra harona tondra vola alleluia dia oza hoe vidy tomobile nisy tomobile namidy efa mba nitsirito ve teo ampefolo teo mandary efa andry tsara ngany tomobile zy aiza koa nividanana an'io aiza tsy ozy any atsaiko mba tsy momba za mba tsy tia fiara BMW be tamin'izany misy BMW mainty be tsara tany zay teo ampefolo namidy dia mandary efa na dia nijery finavombanana an'izao mipoka tampoka le zavatra ny 23 juin après midi firinako teo le teo ampefolo mbola io le tomobile natsoky le olona allo azafady eto ame tomobilenao mivaka mivoaka vetetena zany mba jerena izy niantso olona haka ny moto zany eto mody moto atsika fa dada manomboka eto andeha tomobile halleluia faingana ianao reny zatra ataony fanavavitsika sondo itiana siny coco sady nasiny sariny alleluia nasiny soratra na dia mitarendretra azy izy andrasiany ory havana ange mitantaranao an'izany tena mampiainanao an'izany hoe misy fotoanytsika miandry ny atao hoe miandry tsy hoe tsy ahazo fa ny miandry dia miandry ny teny fikasana na dia mitarendretra azy izy andrasiany zany hoe andraso na tsy andro ny olona ianao miandrasa na tsy andro ny olona ianao miandrasa ianao ange nahitany soratra teo amin'ny fafany sanao tsy nahita zay mahatonga anaty tena hoe soraty nge izy tetonga anatin'ny baibolinao ny olona tsy nahita dia ny olona tsy miandry fa ianao miandrasa fa ianao efa nahita aza mampandainga an'Andriamanitra tsika hoe zany andry fa tsisy Andriamanitra tonga zany aza mampandainga an'Andriamanitra Andriamanitra tsy olombelona ka handainga fa rehefa miteny izy ho avy dia tena ho avy izy matoa zay ianao tsy niandry matoa ianao tsy nahazo dia tsotra ny valiny ianao tsy niandry zay ravana dia matetika mihitsy amin'ny fiainanay miandry an'Andriamanitra ary matetika hatramin'ny ora faminy io Andriamanitra io andrasana mivadika mihitsy ny feona ny fidialy io ndea hoana zao izy tia ohatrany efa nanambola hatramin'izay ny aina ny vola voahazo vao eo lasa ohatra dia vidanina tomobile ny andro nangatsika ririnina tamin'izany nalainy madama halleluia madama dao andeha restaurant kely andro haky fotsy fa avy eo mandotrosa fa mbola nisy nandoavana trosa halleluia satria nahoana satria niandrasana fa raha zany ny hoe volana marsa mivavaka avril tapatapaky ny avril ndao anompo samy fa tsy tafity ty fiavahany ty teneniko anao nanomboka tamin'io le mipoka io dia mipoka foana amin'izay ho afaingana dia taredretra ihany aloha hoe zany hoe tsy tiandro mitaredretra mivavaka ianao fin mars nomboka eo 27 mars zany zay nomboka mars 27 avril 27 mai 23 mars zay mivavaka 23 juin telo volana angalan'ity 23 juin mipoka
tsara ny tompo ngeravana malala tsara ny tompo ary zany mahatonga izay miandry an'andriamanitra na tsika mbola mivavatsika miteny zao zay misy fotoana miandry an'andriamanitra miandry mangatabavaka tsy eo no eo zany misy fotoana ohatra ny misy an'io miandryandry io tamin'izany zay tenenainareo nandeha nanao pasika zay tamin'izay efa nitondra tomobily satria ohatrany ny afaka pitson'izay pasika tamin'izany zay nitandrina pasika voalohany teo amin'ny fiainana mba nandeha tomobile miditra hoe fiangona tahitoko daholo nareo zay any retika alleloia tsara ny tompo tsara ny tompo satria zay niandry za koa mitena nareo androany finoana nge ny antony endrasana teo finoana ny antony endrasana teo raha tsy nanam-pinoana zany dia maty fa tsy velon'ny finoana teteny aminao androany hoe ndotsika hiandry an'andriamanitra andokotsika mba ho velon'ny finoana raha miembro tsika dia lasa tsy sitraky ny fanahin'andriamanitra fa raha ohatra tsika teo velona dia atao hiandry ndo tsy emotra fa reny miemotra reny dia miemotra makany amin'ny fahaverezana vomi niemotra ny ratsy tsy mba hoe ny tsara itsika miandry io metsara tompandretsika menakavy za matoky sy miny fa farenao ny afatra androany io zao ny endranabavy nambinina zany hoe nambinina na sy voninkazo tena izy mihitsy io hoe nambinina misy fleur kely mihitsy ny anazy nataony teo sotra nambinina tsara tare kely le izy azariny reny ataotsika souvenir ny toriteny androany reny mpampitariny ny fandaratsika lesitsika androany dia zao hoe aza miemotra tokony ho velon'ny finoantsika rehetrarehetra ianao io tsy tokony ho fatan'ny finoana tsy tokony ho faty zany velon'ny finoanako marina dia velon'ny finoana niandry daholo ny natonga antsika nahazo falimbavaka vitsy aza ny olona voavavaka androany dia nahazo androany ohatra misy an'izay miandryandry kely zay foana satria manino tsy andriamanitra ny te hoe ampifilafila fa tian'andriamanitra nitaizantsika eo anatin'ny finoana tian'andriamanitra zany hoe miandry anazy amin'ny finoana dia manomboka miandry anazy amin'ny fa io tsy maintsy tonga io tsy maintsy tonga io na dia amin'ny ora farany tsy maintsy tonga io mahireza sameta iny tompo tonga amin'ny appel laritsika raha misy aminareo izara fahatsapana dia iny iny soratako anaty commentaire iny ny compteko dia afaka miantso amin'ny compte iny ireo na ny groupe zay maresy na olona voandroany izy vo iantso afaka miantso amin'io akiradio andramika izao raha misy te hizara fahatsapana inona ny tsapanao to anatin'ny toriteny inona ny nampahirinao to anatin'ny toriteny inona ny zavatra voarainao tamin'ity androany ty dia afaka manao appel anao olona roa na telo na efatra rabe indrindra dia andaontsika hizara fahatsapana inona ny fahatsapana voarainao to anatin'ny toriteny afaka manao appel nareo amin'izao fotoana izao dia halleloia azo hojeretsika vetivety mbola misy nandefa sarinareo asoloha io mami asoloha mami koa nandefa sary ndaofa ampisehoantsika ny anazy so dia tsy hita io asoloha ary io ny mamia ny soratra nataony na dia mitaridritra sy izy andraso ihany fa ho avy tokoa izy ka tsy hijanona sady tsara soratra kely mihitsy mami tahiny tompo raha navavy mami izy ary aminareo no hanao appel izy ary no izara fahatsapana misokatra aminareo ny messengerko raha ohatra misy aminareo izara fahatsapana inona tena navoakasika nareo ray minitra ihany raha ela no izarantsika fahatsapana izay dia hiditra mivavaka hiditra amin'ira sy mivavaka avy hatrany isika raha misy ary izara fahatsapana dia afaka miantso izy amin'izao fotoana zao dia ampidiritsika en direct eto tsy ny groupe zay maresy ihany koa ny afaka miditra fa nanareo mpijery eto ary dia afaka miditra ndao ary ampandrosotsika aloha sitsika sary mihitsy asoloha sitsika sary mihitsy ho an'izay olona efa manana sary tapaka le izy asoloha
soloa alleloia doampanosotsika raha latojo a izara-patsapana iny ary tsapanao a azonao zarena androany a mpaezana ny apa raha latojo afaka miteny raha latojo a tapaka ny apelany raha latojo a ndao ampandrosotsika indray ary loha ary a nampavitsika marizony ampandrosotsika tapaka endra latojo teo ny apelany a ao ary anabavy marizo a tsika rehetrarehetra fahatsapana tsapako teo zany de tena hoe afaka manatena foana zany tsika fa Andriamanitra dia tsy maintsy mbola ho avy amin'ny fotoana rehetrarehetra izay angatantsika bavaka mety hoe elaela fa mila maharitra zany tsika dia tena nakasika be hoe tsy miala maina zany tsika fa mbola ho avy amin'ny fotoana foana ny tompo dia maheresy tsika izay mbola miandry valibavaka na ohatran'izany fa ho avy ny tompo amin'ny fotoanany. Alleluia, amen. Dia mankasitraka pasterana ame fitenenana. Alleluia, mankasitraka nina ny nao raha nabavy marizo a tamin'ny fizarana fahatsapana nafinaritra be. Alleluia. Zay atritsika amizay raha latojo fa tena tsy tapaka ny apelany raha latojo a. Ao raha latojo, menanao fitenenana arinina ny fahatsapana voarainao teo. Zao tsika rehetra na zany tena fahatsapana androteo dia le teneny paster iny hoe andeha mitarajery Andriamanitra na dia ohatrany hoe tena fotoana efa tena kely a tena hoe raha amrobe folo fotoana dia amrobe sasa amraika ambolosana izy mbola tsy eo a dia andraso ihany na dia raha mitsy ame koa dia andraso ihany fa tena nakasika be satria misy fotoana izay ndrasako an'Andriamanitra ny zavatra nilaiko tamin'Andriamanitra zay fa tena 20 sekonda ao a mbola tonga Andriamanitra tena hoe tamberina izy dia nakasika anahy dia Jesosy pastera sy tsika rehetra mpaminaka vavaka fiambenana dia mahiresa miandry an'Andriamanitra fa na 20 sekonda ary mbola tonga Andriamanitra dia tainy Jesosy daholo. Alleluia. Ny oloko marina velon'ny finoana dia velon'ny finoana koa nge raha latojo a dia tahin'ny tompo a isika rehetrarehetra. Zay ny apela niditra teto angamba androany misaotra anareo rehetrarehetra nandray anjara tamin'ny fanoratana tamin'ny firaisapo firaisan-tsaina teo amin'ny fandarina teo a tsika anao hira anankiray tsika maranantsika ny fotoana aorina tetitsika dia ivavaka ho an'ny firenena iaraka ivavaka tsika sady ivavaka ho an'ny firenena ndao ary tsika teo aminao ny finoko a ataotsika eo amin'i Jesosy ny finoantsika ndao ary Please
sarotra hamina ny finoko ka tsy atahotra failana mijoroko nao anatiny aby sarotra Jesosy misotranao zay Jesosy tamin'ity fotoanandroany ity misotranao zany amin'ny teny andetsoreraka tokoa zay Jesosy tena iandry anao zay Andriamanitra fa na dia mitaretrehitra aza dia ho andrasanay foana satria fantatra fa mikendra ny farany ianao ary tsy mba ho diso mitombo ny finoanay androany ary manomboka androany koa zay dia ho velon'ny finoan'Andriamanitra ny ahavelona anay dia ny finoana ty anatinay tsy ho kivo zany zay andry anao ary anam-pinono zay fa misy antenaina ao ambadiky ny fiandrasana anao misy antenainay ao aminao ary misy antenainay ao amin'izao fanarahanay anao zao Andriamanitra misy antenaina foana ao aminao. Amen. Misaotra Jehovah Andriamanitra fa tena velon'ny finoana tokoa zay ny finoanay anao io no mahavelona anay
dia raina ny anaranao Jehovah'Andriamanitra tsy to ampio zahay Jehovah'Andriamanitra ampio ny tsirairay avy izay tonga eto androany tena ianao any Jehovah'Andriamanitra anampy anay rehetrarehetra reto Jehovah'Andriamanitra anampy anay tsirairay avy reto Andriamanitra amen anampy anay tsirairay avy ampitombo ny finoanay ampitombo ny finoanay ianao Andriamanitra ampitombo anay ianao Jehovah'Andriamanitra dia ataovy mahay miandry anao zay ataovy miandry anao amin'ny fanantenana ataovy miandrandra anao foana ary matoky anao amin'izay rehetra nindranao matoky anao amin'izay rehetra hitatananao andeha amin'ny finoana atoky anao Andriamanitra zanona velonanay misaotra Jehovah'Andriamanitra taio Jesosy taio ny teny izay voatory androany ny fanaina masina ny anondraka izany ampamoan'izany avy zato eny tsy manam-pataperana dia vosiny Satana fahatro am'rano tsy afaka hitsaingoka anaty litera ray aza tamin'izay rehetra nitoriana teto androany ny anaranao Jesosy hitateraka an'izany halleloia amen ivavakantsika ho an'ny firenena dia andao ampandrosotsika nanavavatsika kôda nelahy ivavaka ho an'ny firenena taitoko raha navavaka kôda nelahy Halleluia, makasitraka pasterana amin'ny firenena ataon'i Jesosy Kristy tain'ny Jesosy pasterana izy mianakavy dia mbola iara-mivavaka atsika amarana antsika ny fotoana. Andriamanitra rainay tsara indrindra mbola pasy dia ranomay ny voninahitra anao. Tatanao tamin'ny fahatotosana fotoana ny androany fa tanteraka soamantsary toin'izay nizaren'ny mpanomponao teto androany Jesosy malalo misaotra amin'ny fahatanterana teny ary fizarana izay teny nizaren'ny mpanomponao teto androany Jesosy malalo eny fa mbola mandeha amin'ny finoany tokoa izay matoa mbola natrika teto amin'ny fotoana androany ary mbola finoana koa anarany anao Jesosy malalo ary mbola vola izay anaraka ny teninao andray izany finoana avy aminao Jesosy malalo ary okany izay tsirairay avy mba tsy misy lalina ary misy diso anjara anaraka izany finoanao Jesosy malalo ary mbola mandray finoana avy aminao koa izay sanandro sanandro ary mbola vola anaraka ny ianao Jesosy malalo ary mbola vola andrainy anjara avy aminao amin'ny alalany finoana avy aminao izany Jesosy malalo ary mbola apetrapeny tampelatananao izay rehetra izay mandray izany teny izany Jesosy malalo ary tsy misy mihemika ary tsy misy mijano anaty aray aminay izany tsirairay avy Jesosy malalo ary mbola vonona koa dia andrainy tia avy aminao andrainy dia rehetra izay napetraka anao taminay Jesosy malalo ary tsy avelanay verimena izany finoana izay napetranao taminay tsirairay avy Jesosy malalo ankehitriny koa mbola mivavaka ny firenenay amin'izao fotoan'izao Jesosy malalo ohatra teny rehetrarehetra izany ary mbola apetrapeny eto am-pelatananao ny firenenanay Jesosy malalo mbola ao koa manana tsy finoana amin'izao fotoana izao ao ilay famino anao Jesosy malalo kanefa izany rehetrarehetra izany antinay aminao ny mandana n'izany rehetrarehetra izany Jesosy malalo ao koa manaraka ny dianao ary mandray ny finoana avy aminao Jesosy malalo anao manamafy n'izany finoana rehefa mandray finoana avy aminao ny firenenanay Jesosy malalo mbola maro tsy manam-pinoana ary mbola magnano izany fiainana zao tontolo izao Jesosy malalo ary tena apetrako hitam-pelatananao izany firenenanay izany Jesosy malalo mangataka fitantananao mangataka fitahinao izany firenenanay izany Jesosy malalo aoka ny tanany mahery ny mitariky ny rehetrarehetra dia mbola tsy manana finoana ary mbola tsy mety fifandraisana aminao koa Jesosy malalo ohatra mba mifandray aminao ny firenenanay ao koa ny fianakavianay rehetrarehetra ny Madagasikara malalo mba mangataka ny tanana mahery mitarika ny finoana tsirairay avy mba handray an'izany finoana ary andray an-tanana hiara-dianao Jesosy malalo ary tena anao Andriamanitra mavita ny zavatra rehetra mavita ny zavatra izay tokony hiatany tsireny andray an'izany finoana izany Jesosy malalo ary eo koa mbola misy olo izay mety manana faniriana hiara-dianao Jesosy malalo fa manana finoana kanefa mbola maro ny zavatra manakajaka mbola maro ny zavatra tsy atany tsireny hiara-dianao sanandro Jesosy malalo ary tena apetrapeny tampelatananao izany olo tsirairay avy izany Jesosy malalo ao ny marary ao ny serirana ary ao koa mbola tsy manakoanina Jesosy malalo ao ny kambo
ao ny manana faholiana amin'izao fotoan'izao dia malalo okantsika ny mahery tamin'izany rehetrarehetra zany ny manitaly sy miaro zany olona tsy fera-iady zany Jesosy malalo mbola apetrokely eto am-pianarana manao zany rehetrarehetra zany Jesosy malalo misaotra n'izany teny avy aminao misaotra n'izany rehetrarehetra zany anao l'Andriamanitra mahery Jesosy ary tsy mety Andriamanitra lafo zay raha tsy anao no inome matio zay mbola tonga eto Jesosy malalo ary saratisy zay kanefa anao ny misarika aminay tsy fera-iady Jesosy malalo ina zay azonay isanandronany Jesosy saveranay toeron'iny fanao kosa amin'ny finoanay anao tsy misarika aminay na ina ny lalana na mitombo masonay zany Jesosy amin'ny finoana andehanany zany rehetrarehetra zany raha vao mandeha koa zay rahapisy dia miasa mbola apetraka ny teny tantanan-tananao Jesosy malalo dianay rahapisy na ny afinakava zany Jesosy anao mitaly sy mitantana ny rehetrarehetra Jesosy malalo misaotra tonga tsara indrindro dia raha toa anao tonga anao hatramin'ny talon-drindaka mandrakizay aleluia amen. Aleluia makasitraka indrindrana vavaka tany ratsika tanatin'izay vavaka amin'ny firenena izay misotranareo koa tonga teto nahatra ny hatramin'ny farany Jesosy amary fitianarana vavaka tany lahy dia mitombo fahasoavana mitombo sitratrany dia Andriamanitra amary fity tapitra ny fandarantsika ny fandarantsika ny tapitra fa ny fiarahantsika mbola mitio foana raha miditra amin'ny site web any Akiradio nareo raha mbola tia anaraka ny fandaharana nareo dia midira anaty site web any Akiradio na izany hoe toerana misy anao dia mandeha andro aman'alina ny akiradio.radio12345.com maveriko akiradio.radio12345.com efa misy mandoratra io mandeha andro aman'alina izy io dia afaka mihaino foana misy sortenizaka ny adiny 3 amin'ny ray amin'ny 4 amin'ny 7 amin'ny folo maraina rapitra amin'ny folo maraina averinao zao fandarantsika zao amin'ny ray amin'ny 4 amin'ny 7 ariva misy toriteny foana sa mety iny tompo dia raha pisindray aritsika miona mahereza daholo haleluia amen.